Azo atao ange ry zareo ny mamantatra hoe bado ianao sa tsia. Azo atao ny mahafantatra hoe bado ianao na tsia, hoe vendra ianao sa tsia. Be dia be ny critère ahafantarana an'izany. Ohatra, be dia be ny critère an. Ohatra, noho le hevitry le bandy dia tsy revenao le bandy, tsy revenao le bandy an, na le izy le mihinan-kanina zavatra tokony mahafinaritra hoe ah bravo bravo, fa anao tena soso-tay be anao an. Dia hitady fika rehetra ianao hiteny hoe inona moa izany e, tapohana, tapohana an-draha, misy eo milay, ohatran'ny tsy ary nahita kala. Zay zao ray, ka raha ohatra ianao izany mahita anah mikalo ohatr'izao, tsy hitako izay maharatsy an'izao an, hoe grillade aty any Italie an, fa matoa anao lady be mahita an'izao an. Dia bado anao zay. Zay anakiray. Faharoa ahafantaranao bado dia zao. Raha ohatra ka Ravalomanana no tian'ilay olona, Ravalomanana fa tsy ianao an, ka an'ireo olona hoe tsy mamely Ravalomanana amin'ny fitondrana fa tsy hoe Ravalomanana izy personnel, vie privée, hoe tsy mamely ny ino moa zavatra na Ravalomanana amin'ny fitondram-panjakana, ka raha ohatra ianao tezitra be amin'ny zavatra izay, manompa olona ianao amin'ny zavatra izay dia bado ianao izay. Ohatr'izany koa, raha ohatra hoe ny zavatra tianao, ny zavatra tianao ohatran'ny hoe ny rap no tianao, rap tsy an'ny tsy an'ny mamanao ilay rap, tsy mamanao no namboatra ny rap. Tsy babanao koa, tsy anadahinareo namboatra ny rap fa rap mozika, mozika mandeha. Ka raha ohatra le rap, le rap no haratsian'ny olona hoe misy olona tsy tia rap, tsy hoe manaratsy moa zany fa maneho ny heviny izy hoe hoe tsy tiany le rap aa. Ka raha anao tezitra mafy amin'ny zavatra zay, manompa an'le olona amin'ny zavatra zay, manao inona moa zany, menace an'le olona amin'ny zavatra zay de bado anao zay. Be dia be ao ny critère ahafantaranao amin'ny tenanao hoe bado na tsia. Dia noho ny hevitra ilay olona, ilay fomba fijerin'ilay olona hoe ohatra tsy tiany ny rap, izay no menace anao, izay no tsy itiavanao an'ilay olona maizina. Dia bado anao izay. Ahafantaranao anao bado izao an. Dia eritrereto hoe mahita an'azy zao ianao an, tsy tianao maizina an, tsy tianao maizina hitanao tsy hita tsy mameno zao zao zao, izaho zao hitanao zao, noho ny inona? Za tsy fantatrao fa noho ny hevitro, tsy tianao ilay fanehoan-kevitro, ohatran'ny hoe resaka fivavahana, ianao mpivavaka, tsy ianao no resahako fa ilay fivavahana, fivavahana en général zany no resahako hoe ah ohatran'izao ilay fivavahana. Ka raha ohatra izay no mahatezitra anao amin'ilay olona, ny tsy itiavanao an'ilay olona maizina, tianao hamonoana an'ilay olona dia bado anao izay. Bado anao izay. Satria matetika ilay olona, ilay olona tsy tianao maizina, eh za moa mijery inona moa zany, mijery mandeha amin'ny groupe ihany aho za mijery misy olona miteny an'i Koto. Zany hoe i Koto zany avoaka eo sarin'i Koto a, de za le olona mamoaka ny sarin'i Koto aloha de efa bado eo satria zao ny tiany de amizay zany le olona manao le lapidation an'i Koto, zany hoe apetraka eo le sarin'i Koto a, de ze olona tsy tian'i Koto rehetra de anopa sy tabataba, eo olona retour d'age io, eo olona tsy manjary io, eo olona ino moa zany. Tsy ampy fialamboly io, olona tsy lanana azy io, olona adala io, zao zao. De zay no daholo no ataon'le olona. Le olona mi-publier an'le vidéo na mi-publier an'le sary, io olona iny zavatra tadiaviny de zay, zay no mahafinaritra azy, zay le mampizohirana azy satria mety tsy. Mal baisé izy any an-tranony, na tsy mahazo pepette izy any an-tranony. Dia rehefa misy olona zany mi-lapider an'i Koto an, amin'izay fotoana izay an no, amin'izay izy zany mi-jouir, mi-jouir izy amin'izay, faly be izy hoe misy olona miteny. Nefa i Koto zao an, aty any Italie i Koto, tranquille, mihinana, inona moa zany, mihinana grillade Koto aty. Zany hoe le olona mitabataba any tsy fantatr'i Koto akory. Ary koa tsy mahia, ny koa tsy mahia fa de le olona zany, le olona bado rehetra rehetra, le olona vendrana rehetra rehetra de tabataba eo, olona io, olona adala io, olona lefaka io, zao sy zao sy zao, olona retour-dazy io, lehilahy lehibe tsisy fanahy io, zao sy zao, zay ny fataon'ny olona, fa raha zay ny ataonao an, de olona bado anao zay, olona dondrona anao zay, satria za tsy fantatrao. Za tsy nangalatra vadinao a, za tsy nangalatra ny volamenanao a, za tsy haninonina anao. Fa matoa anao tezitra be amiko, matoa ianao tena tsy tianao maizina aho a, dia noho ny havendrananao mahatonga an'izay, satria tsy tantinao le zavatra teneniko, tsy tantinao le zavatra inona ny fanehoan-kevitra ataoko. Tsy ianao no resahako, raha miresaka hira a, ny hira no resahako. Mety tianao ohatra i Big Amjy ohatra tianao be. Ka raha miteny anao hoe c'est de la merde ny hiran'i Big Amjy, ka raha tezitra anao amizay de bado anao zay. Be dia be le endriky ny habadoana fa ny manome élément maromaro fotsiny mba ahafantaranao hoe bado anao sa vendrana sa intelligent. Fa za zao araka ny teneniko, za ohatra mirevy Elton John, mirevy Elton John be ampiondana. Fa raha ohatra Elton John haratsianao hoe tsy manjary, na lazainao fa pelaka, lazainao fa zao sy zao sy zao sy zao, nanambady lehilahy sy tout et tout, za dia tsy taitra amin'izany mihitsy. Elton John ary zany hany ny hira ny ataony ein, misy ny tia misy ny tsy. Ka raha ohatra hoe ahoana koa moa ny olona tsy hanana lalana hiteny hoe. Hoe tsy angaha ny hirana i Elton John e. Satria ve anao tia ity Elton John ve anao dia tsisy olona manana alalana hiteny hoe tsy mamely na tsy tiany. Tsisy ny olona zany tsy manana alalana tsy tia ny zavatra tianao. Dia raha zay ny eritreritrao dia bado anao zay, vendrana anao zay. Hein, be dia be ny critère fa tsy tapitra eto. Fa raha vao zay ny réaction nao, raha vao misy olona tsy tianao maizina, dia mbola tsy fantatrao noho ny heviny an, dia mandiniha tena. Vao bado be anao, dondraka be anao zay.